Pezim-baovao hafa tanteraka kosa indray mahakasika ny trangam-piarahamonina tranona mpanolotsaina eny anivon'ny primatura eny Mazoarivo iray no levon'ny afo mahaly alina. Olona roa no namono eny tao anatin'izay raharaha izay raha ny vaovao fantatra dia vao mangeran-dratsy ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Andriamatoa Jean-Maire Birzika dia tonga namangy ireo niarambona tao rahantsika ny andindinin'ny vaovao eo amin'ny tati-baovao Androtsy Rakotondrainy Saramamy Rasamoly. Raha mbola natory ireo tompo-trano tao amin'ity trano iray tetsy amin'ny fokontany Ambatoroka no naheno setroka ary nahita fandrehatra ny trano. Tokony ho tamin'ny 12 sasany alina no nitranga ny loza ary avy amin'ny rihana ambanin'ny trano raha ny filazan'ireo fianakaviana no nitrangan'ny afo. Avy hatrany dia nahazo ny trano iray manontolo ny lelafo ary tafiakatra hatrany ambony rihana. Olona 7 no tao amin'io trano io nandritrizay fotoana izay ka mpianaka 2 izay tao ambony rihana no namony ainy vokatr'izany loza izany. Tamin'ny 12 sasany alina teo dia tena nombony ilay afo avy aty ambany niakatra. Tsy fantatra hoe naposeho na inona no tena premier constatation ny polisy tonga teo dia poseho teo mbola tsy fantatra ny tena natonga anazy. Misy tena nafoy dia nentina tsisy azo resina. Zareo no matoro ao ambony rihana ao dia efa miakatra be ilay setroka dia izay no famono niezaka ny famono izy teo ihany. Zareo no tsy tratrany mety simbotra angamba tsy. Tsy nisy azo noraisina intsony ireo entana tao amin'ity tokantrano ity, eny hatramin'ny fiara izay tao anaty garazy dia tsy afaka natao na inona intsony. Niezaka ny antso ny mpamonjy voana an-Tariby efa ho in-efatra hoy ireo fianakaviana saingy tamin'ny 3 maraina ireo mpamonjy voana vao tonga teny an-toerana. Efa miroso ankehitriny ny fanadihadiana rehetra mety ho antony nitrangan'izany afo izay namozana ain'olona izany.